Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 25 jolay 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 26 jolay 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombana ny korontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alondrano vaventy avy atsimo na atsimo andrefana. Mety hahatratra 3 hatramin'ny 4,5 metatra ny haavon'ny onja manomboka ny alahady 27 jolay maraina ny eo anelanelan'i Toliara sy Taolagnaro. Hitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Menabe, Melaky, atsimo atsinanana izany ny alina. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alondrano ny Besalampy hatrany Manakara. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, andrahoana mitsitokotoko, anorana malefaka indraindray, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, an'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjo, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, isan'ny avy atsimo atsinanana. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, anorana miatoato indraindray, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany manomboka ny atoandro ka ho 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa, ny any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 metatra. Tanjovilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona vitsy, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra.